Zay rehefa tafiana eto Antananarivo ireo namana lasa ny apelo izay fa miresaka aintrano izay any dia nisy aintrano ihany koa tany amin'ny distrika ny Atola ny aro mijery ny fahavaozana rehetra mikasika an'izay ny ministry ny mponina ramatoa Nadine Ramarosone sy ny avy eo amin'ny BNGRC ho rahantsika miaraka amin'ny fitahi William sy zafy marina parfait. Magnasoa fokotany larina commune ambanivohitry Manambaro no nanolorany ireto fanampiana isan-karazany hanampiana sy hamonjena ireto fianakaviana 380 ahitana mponina 133,700 tsy manan-kialofana. Tafaradia tamin'ny ihany koa ny BNGRC izay notarihy ny colonel Edmond Randriamanantsoa. Misy tena mponina rehefa fiainan'ny mponina dia voakasikiny aby. Izany hoe protection sociale fiahina ratsy sosialy dia hatramin'ny zoany hatramin'ny mahombelona azy ary eo koa ny filan'ny fototra ka izay zany a nahitana ny ministera mponina sady miary ny vahoaka ny miahy ondrina indrindra mitondra zany zay afaka anampy azy mba anarina fiainana averiko indray anarina fiainana na zony aina fa tena tonay zao amin'izao tetezamita zao dia tena mijery fotony ny tena hoe fiainany koa satria tsy mitovy na tsimo na varatra nandefa na tsinanana na mpivoatany na ny renivoaparitra ny fasairanana sy ny favoazana mety mahazo ny mponina. Ray anjara fieny ny BNGRC arak'izay eo ampelantanana iarahantsika malala fa mitombo zay tsy izy ny dorotrano tato ato dia nefa manao zay arak'izay azo atao ny BNGRC atao anatin'ny herinandro zao tany ambilobe tany Mahajanga tany Mitsinjo dia eto Manambaro. Nanotrina azy ireo tamin'izany ny lehibe ny faritra nosy Andriamatoa Randriatefersion Giomvenance sy ireo mpiaramiasa aminy sy ny lefitry ny distrika ny Taolagnaro ary ny ben'ny tanàna ny Manambaro sy no adinoiny ministra ihany koa ny fanentanana ny vahoaka mba hitandrina amin'ny vokatry ny afo faly siravo velom-pisaorana ny vahoaka fa tsy manadino azy ireo ao anatin'ny sarotra ny fitondrana tetezamita. Fantatra kosa izao ny filohan'ny chambre de commerce any Fort Dauphin aleo tonga toa rahantsika miaraka amin'ny fitahi William sy parfait zafy mariny any. Fitsenana mangotrokotroka noho ny tsenana ny filohan'ny antemeran'ny varotra eto Taolagnaro Andriamatoa Shabani Nordine tamin'ny fahalaniany ho filoha hitantana ny Fédération des Chambres de Commerce et Industrie eto Madagasikara. Tonga nanotrona azy tamin'izany ny ministry ny mponina Ramatoa Nadine Ramarosone sy ny lehibe ny faritra nosy ka tamin'izany no nanentana ny mponin'ny Taolagnaro sy ny faritra nosy mba hitrandraka ireo harena maro anatin'ity faritra ity mba hialana amin'ny fahantrana. Andaotsika hiasa, andaotsika indray antanana ny harenantsika ary ny fampiresahana eto anatin'ny fiaramanidina sy ampiandrasana ny hiaro ny tena vidiny izy hitsaroka hoe aiza ny tena izy zany hoe zany filoa zany a tena mijoro any maizaza afantatra marina inona ny tena vidiny harenantsika fa tsy ambakaina intsony ohatra ny teo aloha ary matoky ny tenanay satria alohana ministra dia mpangara karatoekarena ary ny zavatra hitatra amin'izay a dia reo mpamokatra reo tantsa reo tena tompony a no mazana tsy mahita ny tena tombony. Nanentana an'ireo mpandraharaha namany ihany koa Andriamatoa Shabani Nordine mba hisian'ny fiarahamientana ho fampiroboroboana ny aty amin'ny faritra satria zava-dehibe ho an'ny rehetra hoy izy izao fahalaniana izao.